Zay ny amin'ny vaovao iny fa hivadika pejim-baovao ahafantanteraka kosa isika. Nisy androany ny fionana teo amin'ny masovoan'ny Etazonia sy ny ministry ny tontolo iainana Pibor Misara Lava no resana tao anatin'ny fionana ny dingana vita sy ny fiara-miasa eo amin'ny rontota momban'ny ady amin'ny fanondranana antsokosoko ny harem-pirenena toy ny andramena. Mbola eo amin'ny sary ny Mamira Samoely, eo amin'ny fanadidin'ny volaravavy moa no ahitantsika izay. Mitaky ny fampiarana ny lalàna ary nisy mivokatra azo tsapahitanana amin'ny ady amin'ny fanondranana tsokosoko ny harena ara-boajanahary ao anatin'izany ny andramena Etazonia. Io ny nambaran'ny masoivoan'ny Etazonia miasa simony eto amintsika taorian'ny fionana naraka tamin'ny ministry ny tontolo iainana Beboar Misara Lava. Tsy ampy aho tamin'ilay zavatra nitrangatra io dia ny fanambarana ny vokatra na filazana hoe reto ny vokatra azo tamin'ny hetsika efa natao fa araka nambarako hatramin'izay dia averiko eto manoana ary tena mandera sy mankasitraka ny fitondrana malagasy ny amin'ny nafanana nandrafitra ilay paikady nasionaly ho an'ny ady amin'ny kolikoly fa ny andrandraina fotsiny a dia nisy ny fandraisana andraikitra mivantana amin'izay fanaraka amin'iny fampiarina ilay lalàna sy fipetra efa nambara ary ny fanambarana hoe reto ny vokatra taorianan'izay fampiarina ny lalàna izay. Zay a nandrasan'ny fiarahamonina iraisam-pirenena, zay nandrasan'ny vahoaka rehetrarehetra, zay nandrasan'ny mpanaramaso rehetra. Amiko manka hitako tsy dia tena mahomby any me misy fanapa-kevitra raisina zay midika hoe nisy mpanondrana atsokosoko andramena fa voasambotra dia avy eo a na tavoaka afaka nandeha ihany rehefa avy eo. Zay ny tikambara zany ny fampiarana ilay lalàna sy ny fisakanana ny fandranana tsy hitranga tsony manomboka izao a farafatsy ny tokony mapetraka tsy ny andramena ihany fa reo zavaboary sy ny atao resource naturel hafa rehetra zay mety vola ho hianjadiny zany. Ho an'ny tena manokana ho an'ny fitondrana amerikana zany a dia izay no laharam-pamena hoe atsaraina ny fampiarana sy mafisatra fampiarana ilay lalàna efa misy sy ny fanapaha-kevitra andraisina, atsaraina ny fomba hiatrena ny fitsarana sy ny fitondrana ireo olona efa voasambotra manaona fitsarana matoky a fa ho vita tanteraka zany ary hitrangy zany a dia mila miara-miasa fotsiny anatin'izay a ny fitondrana sy ireo tokony raikitra rehetra anatin'izay isehatr'izay. Hitondra fanohanana Madagasikara entina namafisana ny ady amin'ny fanondranana tsokosoko ny harena ara-boajanahary Etazonia. Omedanja ao anatin'izany ny fitondrana andraray ao amin'ny sehatra iraisam-pirenena ahafahana manafoana ny tambazotra anatiny sy iraisam-pirenena momba andraray fanondranana tsokosoko. Isy ny mpisolo vaovao raisina hiantoka manokana amin'ny fitondrana andraray fanondranana tsokosoko ny harena ara-boajanahary eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena hanamafisana amin'ny fanenjehana amin'ny mpanao andramena eto an-toerana. Ny zavatra tokony hotsapantsika aloha zany dia efa lany tanteraka iny ilay lalàna manokana amin'ny fian'ny chaîne spéciale na bois de rose ary koa efa namarininy tao anatin'ny HEC zany mampitombona anazy amin'ny constitution malagasy. Ny fampiarana ny lalàna ny tena zava-dehibe aloha voalohany indrindra satria na misy ary lalàna ka tsy ampiarina zany a dia zava-poana ihany la lalàna. Ny zavatra anankiray fandrohany koa dia fantatrisika tsara mihitsy fa misy ny atao hoe comité interministériel zany hoe nisy ministera isatsokajiny avy eo anatin'io na ministeran'ny misahana ny lalàna zany a ministeran'ny justice a sy ny fitanany fitombo-kase mpanjakana ao anatin'io koa ny gendarmerie ny polisy a sy ny ireo ministera maro isan-karazany eo amin'ny 20 eo a ka nitanjona ao anatin'izany dia fandraisana anjaran'ireo ministera maro be ireo ary efa nahazo baiko moa zahay a avy amin'ny filoham-pirenena ery rajaonary mampianina mba apisy vokatra amin'izay amin'ity taon ity amin'ny fanatratrarana andreo olona mbola miny manao an'izany trafika izany. Mikasika amin'ny fanisana nytahirina andramena dia laza ministry ny tontolo iainana fa 5/100 ny asany vita ary misy 5/77 ny bolabolana andramena vo isa ary ny 4/100 n'izay no efa voamarika. Tsy mbola laharam-pahamiana ihany koa ministra tompona andraikitra ny famarotana nytahirina andramena. Ny mamay an'ny fanjakana malagasy tsy anaovana ny appel d'offre international fa hoe ahoana aloha ny afantarantsika fa firy misy an'ireo bois de rose ireo. Misy ireo bois de rose izay vita ny fanisana azy efa misy koa ireo mbola bois de rose miparitaka sy miletika any anatin'ny sisin-dranomasina sy ny any amin'ny toerana maro samihafa andreo ka nitanontsika tsy mivarotra andreo aloha ny tena mamay antsika fa hoe azo daholo ireo a dia apetraka amina toerana anankiray azo antoka ary fantatrintsika tsara koa fa tsy maintsy miara-miasa akaiky amin'ny sitesy itsika mba hahafahantsika manao an'izany ary ny fempotoana nameny sitesy dia amin'ny 25 juillet ho avy zao a no anefasantsika ny tatitra momba izy ireo hoe inona ny tombanezaka rehefa vitan'ny gouvernementa zany a ary rehefa mahafa-poan'izy ireo izany tatitra ataontsika izany ary rehefa azon'izy ireo toky ny fanjakana malagasy fa mafeno ny fepetra eo ntsika zany a vao miroso amin'izany ataontsika hoe appel d'offre international izany. Anisan'ny ezaka tanteraha ministry ny tontolo iainana ihany koa fanatsarana sy famamifisana ny fambolen-kazo indrindra ny andramena
ary misy fanadiadiana manokana izay tanterahana miaraka amin'ny mpiara-miombina andokafahiny toy ny Missouri Garden.